Ho aminareo aneriavana ny fahasoavana sy ny fiadanany Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Kristy fanavotana ho an'izay miandry azy. Kristy fanavotana ho an'izay miandry azy. Zany no misongadina amin'ny finainantsika anio. Ao amin'ny bokin'ny Hebreo 5, andininy 7 hatramin'ny andininy 8 farany. Kristy fanavotana ho an'izay miandry azy. Rahantsika rehetra malala ny fandinian'ny mpandinika ny bokin'ny Hebreo fa maneho amintsika ny fampitahana ny ao amin'ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao. Ny fanekena taloha sy ny fanekena vaovao, ary dia ezahan'ny mpanoratra amin'ny bokin'ny Hebreo ny manasongadina ny fampitahana ny zava-misy tamin'ny fiainam-pivavahana amin'ny fanekena taloha tamin'ny Kristy. Ao ohatra ny ahitantsika ny fampitahana ny Kristy sy ny anjely, ny fampitahana ny Kristy sy Mosesy, ny fampitahana ny Kristy sy Melkezedeka, Kristy sy ny mpisorona be. Eto amin'ity toko 9 sy toko 10 ity manokana dia ampitahaina ny karazam-pisoronana sy ny fanompoana samihafa izay hita tao amin'ny tabernakely. Dia hitantsika eo ny fanompoan'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana sy ny fanompoana izay nisy tao amin'ny tabernakely fahizay. Hitantsika ohatra ny tabernakely dia tamin'ny andron'i Mosesy tsy maintsy nofafazana ny ranon'ny zanak'ondry sy ny ranon'ny zanak'osy. Ary hitantsika kosa fa amin'ny tontolon'ny testamenta vaovao dia ny ranon'i Kristy no manadio ny olona ho afaka amin'ny fahotana. Tao amin'ny tabernakely dia misy ny ataontsika hoe fidiran'ny mpisorona be indray mandeha isan-taona. Tamin'ny andron'ny Arona ohatra nisy an'izany. Indray mandeha isan-taona mitondra fanatim-panavotana ao amin'ny efitra voatokana na ny efitra masina indrindra. Fa eto kosa dia ambara fa i Kristy ilay nanatanteraka ny asa fisoronam-be izay indray mandeha tsy miverina fa tsy natao isan-taona intsony. Raha voatery mitady olona isolo isan-taona teo aloha dia eto kosa ambara fa indray mandeha ihany zany ary Kristy no nanatanteraka azy. Rehefa tonga ny fiandrasana ny andro farany, ny fitsarana farany, ny faharandro, ny amin'izay hialana amin'ity izao tontolo izao ity, ny mino izay miandro ny tompo dia manantena sy mino ny fanavotana ao amin'ny Kristy. Inon'ny mino, inon'ny kristianina sy ny mpanaradia Kristy rehetra fa i Kristy no fanavotana ho azy. I Kristy no nanolotra ny tenany indray mandeha monja ho fanavotana ny maro. I Kristy no inona fa ilay nandatsaka ny rà mba hisiny ny famelan-keloka, araka ny voasoratra hoe fa raha tsy misy raha latsaka dia tsy misy famelan-keloka. Inon'ny kristianina fa i Kristy ilay nanolotra indray mandeha ny tenany ho fanavotana tokana sy ho amin'ny maro. Ry havako malala amin'ny tompo, raha miresaka hoe fanavotana isika, fanavotana efa tanteraka, fanavotana efa vita, tsy misy andrasantsika intsony, tsy misy ezaka mbola atao hafa ahazahoana ny famonjena, fa efa vitan'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana zany. Ny andrasan'ny mino sisa dia ny ahatongavan'ilay fotoana, ahatongavana amin'ny fahatanterahana ao anatin'izany famonjena izany. Ny ahatongavan'ilay fotoam-pitsarana izay iainan'ny mino
amin'ny fahafenony izany famonjena izany. Ny mino dia efa misantatra sahady dia ny ankehitriny ny famonjena ao amin'ny tompo. Ny mino dia efa misantatra sahady dia ny ankehitriny ny fiainana mandrakizay. Fa rehefa tonga kosa Kristy fanondroany eny amin'ny raolanitra dia hiaina amin'ny fahafenony sy amin'ny fahatanterahana izany ny mino. Ary zany no inona fa Kristy dia fanavotana tanteraka ho an'ny mino. Tsy misy fombafomba hafa intsony ry havana atao, tsy misy famonoana zanak'ondry na fandatsahan-draha hafa intsony, tsy misy sorona hafa atao intsony, tsy misy fanalana faditra, tsy misy fanesorana ozona, tsy misy fanapahana ozona, tsy misy fombafomba samihafa atao sy takiny ny famonjena sy ny fanavotana intsony, fa inony mino fa efa tanteraka ataon'i Kristy izany. Arak'izany, i Kristy no fanavotana ho an'izay miandro ny tompo. Ianao ary, ho an'izay miandro ny fiainana mandrakizay sy ny fanantenana tsara, dia minoa ny Kristy ary minoa ny asa-panavotana izay nataony teo amin'ny hazo fijaliana ho famelana ny elokao ary ho famonjenanao ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Eo n'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Endre manao ahoana Andriamanitra ny asaribidiny izany famonjena lehibe nataonao ho amin'ny olona rehetra teto amin'izao tontolo izao teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy voafaritray ary tsy voalanjanay ny hadiry sy ny lanjany izany, fa lehibe loatra tsy takatry ny sainay. Ny any azonay atao dia ny mandray anjara amin'ny famonjenao, hitondra anay ho any amin'ny fanavotana sy ny fiainana mandrakizay rahatrizay. Ankehitriny ary izahay, ry Andriamanitra io, mivavaka ho an'ireo rehetra izay kivy sy ketraka amin'ity fiainana ankehitriny ity, ho an'ireo izay tsy mahita ianteherana, ireo izay tsy mahita izay lalana hizorana, tantana amin'ny fitiavanao izy ireny mba hizotra amin'ny lala-marinao. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay, nanaovanay izany mivavaka izany. Amen.